Réalisez vos rêves avec Brillance, la voiture de luxe qui associe élégance et fiabilité. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Ny soma vaolina no manolotra anao ny Le JT. Simoji manolotra anao ny Le JT. Tanazy Reality, la qualité à petit prix. Ireo fanaka manara-penitra sy amin'ny endry miavaka ao amin'ny Tendancy Reality miaraka amin'ny Le JT. ABC School, l'enseignement de qualité, vous présente Le JT. Falatrany izahay miaona amintsika rehetra mpanaraka ny Dreamin tonga soa atao anatin'ny Le JT amin'izao alatsinainy fahafolo ny volana novambra izao. Miaraban'ny rijitahina dia miarabantsika rehetra ny koa izay manaraka ny fahitalavitra ary manasanao anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa isika ho an'ny androany iresaka insolite, iresaka tranga, ny portrait ary araka amin'ny rajao. Tapany voalohany kosa dia iarahanay Sonia Andrenirina hanolotra ny actu. Mikasika hatrany ny raharaha fidira ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana teto an-tanindrazana. Na eo aza ny fitakiana sesilany ataon'ny zanakidada amin'izao fotoana izao ny amin'ny tokony anesorany Talia General ny ACM ny fitoriana izay nataony tamin'ny filoha teo aloha ary na eo ihany koa aza ny fangatahany mpanolotsaina ny ambasady ny Allemagne ny amin'ny tokony ampitsorana ny Jean-Marc Koumba dia nambarany ministry ny fitanterana androany fa efa fitsabany eo amin'ny sehatra politika izany fangatahana rehetra izany. Manoloana kosa ny fisidinana tsy nahazoana alalana ny faritra anabakabaky Madagasikara na ny violation de l'espace aérien izay nahatonga ny Talia General ny ACM ny tory ny filoha teo aloha dia efa eny amin'ny fitsarana ny raharaha amin'izao fotoana izao fanampanazavana vetrany iarahantsika amin'ny ministry ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro. Raha ohatran'izay manko dia efa lasa resaka politika ilay izy efa ny ACM dia araka ny voalaza ambenimbeny dia tsy tokony mitsabaka amin'ny resaka politika zany ny ACM misaraka tsara zany au niveau technique misy ny violation de l'espace aérien zay amin'izay toe-javatra zay dia andraikitry ny ACM kosa no mitory an'izay violation de l'espace aérien zany any amin'ny firenena kafa anie zany violation de l'espace aérien zany ka mety migy mihitsy no mitifitra ny aéroplane fa tsika moa tsy manana an'izay dispositif zay dia ny zavatra nataony ACM dia mitory mbola tsy fantatra hoe iza ny voaroiroy ao anatin'izay fitoriana ny ACM araka ny voalaza teo dia tokony andraikitra amin'ny resaka sécurité sy sûreté aérienne ka amin'izay lafin'izay raha ohatra ka misy atsikarotra fa misy violation de l'espace aérien iza io dia mitory ny ACM dia any ampelatany tsara sy mpanao famotorana ny raharaha amin'izao ka tsy sotenenina mihitsy ny ministère mikasika. Miresaka izay fitanterana izay ihany isika mikasika indray kosa ny fialan'ny Madagasikara ao anatin'ilay antsoina hoe lisitra be. Efa manomboka manarona ireo lesika sy tsy fahatomombanana misy eo anivon'ny seranam-piaramanidina eny Ivato amin'izao fotoana izao ireo tompona andraikitra isantsokaziny efa niena hatrany amin'ny ampahafolo mantsy izay tsy fahatomombanana izay rahantsika vetrany ary ny fanadihadiana makasika izay. Raha nahatratra valonjato teo aloha teo ny olana ara-teknika sy ny tsy fahatomombanana teo anivon'ny seranam-piaramanidina Ivato izay nahatonga ny Madagasikara voasokajy ao anatin'ny lisitra mainty tsy afaka misidina ny faritra anabakabaky Europe dia nambarany ministry ny fitanterana androany fa efa niena hatrany amin'ny ampahafolo izay tsy fahatomombanana izay ka iverina fa ivoaka ao anatin'io lisitra mainty io isika amin'ny taona 2024 iny. Afana mandray izay laminasa lehibe izay dia maro ireo fanatsarana natao ary mbola mandeha amin'izao fotoana izao ety Ivato. Ankoatra ny fananganana toeram-pisavana manokana ho an'ireo manam-pahefana toy ny ministra, député, diplomate sy ny sisa dia feo ampamindrany ilay scanner hitiliana ny entana sy ny mpandeha ho eo amin'ny fidirana ihany koa amin'izao fotoana ny ADMA sy ireo mpiara-miombona antoka aminy. Amin'izao fotoana izao ngamba hitanareo tsara misy scanner anankiroa izay milahatra. Ty scanner anankiray ty zany dia scanner mitily ny entana rehetrarehetra na ny mandeha any amin'ny kabine na mandeha any amin'ny sotra
dia rehefa avy eo zany dia mbola mandalo indray a fijerena indray a ny entana mankany ka io zany a ny raha namifandinika tamin'ny tombonantoka rehetrarehetra io dia aleo zany a avadika ry ambadika ry zany izy io a dia miditra zany olona manao enregistrement ny entany dia ny entana mandeha ao ambadika ao dia tilina ao ambadika ao ny entana raha misy olana zany amin'ny entana jereny scanner io dia zay vao atsona dia tokony entana misy lalana andehanany ao a dia amin'izay fotoana zay zany a tsy misy embouteillage tsony zany eto fa mandeha daholo mitentina 20 miliara ariary moa ny famindrana ity scanner ity ary nomboka hiasany fa 9 ny volana novambra ho avy izao mariana fa miatra amin'ny rehetra ny fisavana ety amin'ny seranam-piaramanidina saingy ny fomba fisavana ireo mpandeha kosa no nambarany komiteny fitaterana eo anivony anteny miram-pirenena fa tokony asibanivana mikasika indray ny fahasalamana dia misy ny olana sedrainy ireo mpanao asa soa maniry ny hanome vaolana sy tolotra ho an'ireo marary satria dia mahatratra enimbolana tokoa ny fikarakarana izay atota taratasy izay ary tsy maintsy mandalo eo anivony filan-kevitry ny ministra izany na eo aza nefa izany rehetra izany dia nisy ny fikambanana izay nahavita nanolotra fitaovana ho an'ny kilemaina ho an'ny hôpitaly HR andro hoany ho rahantsika vetrany tatitra izay entiny iainany irina Ratsimbazavy manodidina ny 30 isan'andro eo ny olona tsabony eto amin'ity sampam-pitsabona fanarenana arabatana eto amin'ny HR ity raha ny fanazavany ny tompona ndraikitreto ireo semba narabatana sy ireo tradoza toy ny lozam-piarakodia no tsabony eto izy mirahavavy ireto zao ohatra dia efa hatrany amboka noho ny misy olana ny tongony ka mampanany sarotra ny fandehanany ary ilany izy ireo fitsabony eto raha olona ataontsika hoe manana fahasembanana zany noko manao rééducation tsy midika akory zay fa hoe sitrana tanteraka amin'ny fahasembanana izy satria rehefa manana fahasembanana izy dia mety mijanona amin'izay fahasembanana zay fa kosa omena fahafahana misimisy kokoa izy mba hanampy ny tenany eo amin'ny fiainana andavanandro ampiny izy zany amin'ny fanomezana fietsehana misimisy force misimihitsy raha ny zava-misy eto amin'ity sampam-pitsabony ity indray dia isan'ny manana olana amin'ny fampitaovana izy ireo andanin'izay anefa dia mbola maro ireo manana fahasembanana rabatana eto Madagasikara na ny eto Antananarivo fotsiny ihany aza no tokony ho maivana ny andavanandrom-piainany amin'ny fisian'ny fitaovana ahafahany mamindra ohatra Madagasikara anefa hatreto dia mbola isan'ireo firenena marefo ary maro ny zazateraka misy fahasembanana noho ny tsy fampitsakafo sy ny tsy fampiny ny fitsabona alohan'ny iterahana isan'ny olana nefa amin'izao fotoana ny momba ny pitsopitso na ara-panjakana ny taratasy ilaina amin'ny fanomezana fitaovana tahaka ireto raha ny fanazavana ireo fikambanana mpanao asa soa betsaka ny tokony atao momba ireo zaza manana fahasembanana eto Madagasikara voailika eo amin'ny fianakaviana matetika izy ireny voroa izy ireo zany satria efa manana fahasembanana mbola ry ny fianakaviana ihany mangataka izahay zany mba hanamorany ny fanjakana ny fanampiana an'ireo olona manana fahasembanana na dia ny fanafoanana ny abatseranana ihany aza fitaovana ho an'ny fanarenana rabatana ety amin'ny sampam-pitsabona eto amin'ny hôpitaly HR sy ho an'ny fikambanana mpiainy olona manana fahasembanana no tonga androany ary natolotra ny fikambanana soa avatsy amin'ny Nosy La Réunion fatrano 7 amin'ny 100 kosa no rava olona rivo latsaka kely no tsy manan-kialofana amin'izao fotoana izao ao amin'ny tanàna Antanety Lava distrikany Mankiony any amin'ny faritra Sofia izany dia vokatry ny fandalovan'ny tafio-drivotra mahery na raha ankora natao amin'ny toeran'io tafon'ny fiangonana ihany koa no rava ary omby iray ny maty tsy nisy kosa ny ainana fohy atao anatin'izay fandalovana tafio-drivotra izay fa mbola mahakasika hatrany izay vaovao ny toetrandro izay dia nivoaka ny anaran'ireo rivodoza izay andalo aty amin'ny faritra ny ranomasimbe indiana ho amin'ny taom-pahavaratra 2024 marobe ireo firenena nanome anarana izay rivodoza izay ary isan'izany Madagasikara izay nisafidy ny anarana hoe Diamondra sy Quenelle mbola iaina hatrany no mitatitra ny andindiny izay vaovao izay efa tafiditra ao anatin'ny vanim-potoana fiforoana ny rivodoza sika izao raha ny fantatra dia manodidina ny 10 na 12 eo ny isan'ireo rivodoza mety hiforona aty amin'ny faridranomasina misy any Madagasikara rona telo eo ihany anefa no mandalo eto ankoatra izay dia efa nivoaka ny anarana omena ireo rivodoza mety hiforona amin'ity taona ity isan'ny nanome anarana i Madagasikara amin'ity saison cyclonique 2014-2015 ity Madagasikara dia tafiditra any amin'ny lettre D zany Diamondra no name Madagasikara sy any amin'ny lettre Q
quenelle. Ity anarana quenelle ity no manintona satria dia isan'ny niteraka resabe tany Frantsa izy ity. Arahany tena izy amin'ny quenelle dia anara-tsakafo. Ny taona roa ariva nefa dia ny mpanao antsika na frantsay Dieudonné no nanao ny fihetsika entina manopa ary anoetrana ny mpitondra ary nomeny anarana quenelle. Taty aoriana dia nivadika ho resaka politika ary lasa tahaka ny fiarabana tamin'ny andron'ny Hitler ary nanehoana ny tsy fitiavana ny jiosy sy ny fanavakavahana azy ireo ny quenelle. Raha iverenana ny momba ny fanomezana anarana Andrividoza dia nandritra ny fivorindra tompona andraikitry ny famantarana ny toetrandro eto Madagasikara miaraka amin'ireo firenena manodidina azy no nandraisana izany. Isan'ny firenena nanaiky io anaran'io ny frantsay ka inona fa efa tsy mampaninona azy ireo io anarana quenelle io. Ankoatr'izay dia efa tafiditra amin'ny vanim-potoana ny fahavaratra isika izao raha ny fanazavana avy amin'ny mpamantatra ny toetrandro. Hatreto aloha dia mbola nitony ny firotsaky ny orana. Ny faritra atsimo ihany aloha hatramin'izao no mbola tsy ahitana rotsakorana. Izay ny mahakasika an'iny resaka kely iverina eo amin'ny tanànan'ny Mahajanga indray sika dia miakatra ny parasy sy ny voalavo eo atapo tanànan'ny Mahajanga izay nahatonga ny ireo tompon'andraikitry ny commune ny Mahajanga niaraka tamin'ny BMH andray fanapahan-kevitra hanao fanadiovana faobe. Tafakatra amin'ny valofangidimy ny andisy eto Mahajanga mahakasika ny fikarohana tamina voalavo nataon'ireo mpitsabo avy amin'ny Institut Pasteur andro maromaro lasa izay. Midika izany fa mety ahina sy atahorana ny isiny aretina peste eto Mahajanga raha toka tsy mitandrina. Isoroana izany indrindra no anton'ity hetsika famonoana parasy voalavo nataony avy ao amin'ny DRS, ny BMH, ny région ary ny commune teto amin'ny bazary Marolaka ity. Tonga ny mahalegna ato tonga ny orana dia tahorana mety fahatahana peste zay dia mamono ny parasy aty amin'ny tsena zany mba fisoroha ny mety fangaro peste. Fisorohana sahady no atao mba tsy hisiny ny valanaretina vao hikiropaka. Na izany aza nefa raha vao misy ny fambaramseho dia tokony anantona tobim-pahasalamana avy hatrany. Ny olona mety hoe tsy afantatra fa ny voalohany angambany indrindra raha ny fiakaran'ny hafanana zany. Fiakaran'ny hafanana, ny aretin-doha lava ary indrindrandrindra raha misy ny fahavitosana ao ambanin'ny helika na aty amin'ny elakelape aty raha misy fahavitosana hafahafa dia tokony anantona ny mpitsabo aingana zany izay akaiky zany fa eo ny ahitana ny mpitsabo zany mety mahita hoe aretina peste io na zavatra hafa. Nosafidiana manokana ny teto amin'ny tsena satria amin'ny toerana tahaka izao no tena ifamezivezeny ny voalavo indrindra. Atsoatsy aza moa isy ihany koa ny famendrahana ranom-panafody tahaka izao amin'ireo tokantrano vitsivitsy eto amin'ny manodidina iarovana ireo mponina. Boka zany sika rehetra samy anadio no manodidina atsika ary tsy metraka fako vangamova satria ireny no mety mitarika ny fiaviany voalavo izay mety tonga izay aretina peste zay ka ao anatin'ny fisorohana tanteraka zany tsika zao satria ho avy ny fotoana fahavaratra miakatra tanety ihany koa zany ny voalavo izay zany no iarovantsika amin'ireny fakofako izay miango raha izy ireny fa tokony hijery toerana ahafahana manalavitra ny tanàna misy atsika zany amin'ny fako. Araka ny fanadidina sy fikarohana atrany ahina mafy ihany koa ny eny amin'iny faritry ny Tsararano iny ka ankoatran'tsaina izany dia isy fidinana ifotony famendrahana ranom-panafody famonona parasy voalavo tahaka izao koa ny eny an-toerana. Verenantsika kely ny mikasika ny fitaterana efa ampiasaina amin'izao fotoana izao ilay antsoina hoe etylotest fijerena izay mpamily mety ny sotro zava-pisotro mahamamo. Mba ho fisorohana ny lozam-pifamoivoizana vokatry ny tsy fitandreman'ny mpamily misotro tokoa nefa mitondra fiarakodia dia efa mampiasa ny fitaovana etylotest ny polisy-pirenena amin'izao fotoana izao. Fitaovana ahafahana manamarina raha nandray zava-pisotro misy alikaoly ilay mpamily na tsy. Ny sabotsy sy ny alahady teo no natao ny fanandramana miendrika fanetanana ka ny polisy avy ao amin'ny poste de police Mahabo teny amin'ny sampanana Ambohijanaka amin'ny bypass iny ireo avy ao amin'ny komisaria Alasora teny Akadindratombo. Nojerena manokana ireo mpitondra taxi be miazo ny lalana diga ka ny polisy avy ao amin'ny komisaria ny boriboritany fafito no nisahana izany. Mpamily fiarakodia miisa 20 no natao fanamarinana akavitsiana ihany ireo nandray zava-pisotro misy alikaola ary ambany ny tany alikaola hita tamin'ireo etylotest. Tsy aivina fa tsy tokony ioatra ny aotra faingo 800 ny tany alikaola ny anaty vatana.
ho hitantsika ihany moa zany ny toyan'iny a fa hivadika eo amin'ny lafiny sosialy hatrany isika mbola metoy ny asan'ny ministeran'ny vola sy ny teti-bola ao anatin'ny tetikasa fanatsarana ny eo amin'ny sosialy. Efa ao anatin'ny teti-bola mpanjakana 2024 ny fampiakarana izay famatsim-bola izay raha nambara ny Andriamatoa Orlando Rubmanana tale jeneraly ny foibe mpitantanana ny tahirim-bola mpanjakana ny andindiny avy hatrany miaraka amin'ny rindra tahiry. Politika pitsitsina no nampiasaina nandritra ny krizy noho ny tsy fampiny vola miditra tao amin'ny kitapom-bola mpanjakana. Ny tale jeneraly ny foibe mpitantanana ny tahirim-bola mpanjakana. Efa niova ho politika ho fanosehana ny toe-karena ny paikady ampiasain'izy ireo ankehitriny. Fomba fiasa izay mitaky famatsim-bola ho an'ireo tetikasa mifandray mivantana amin'ny sosialim-bahoaka. Voatery izy ireo araka izany hampiakatra ny teti-bola ho fanohanana izany tetikasa izany. Dia rariny raha ampitomboana ihany koa ny vola famatsiana ny tetikasa rehetrarehetra investissement reny, ny vola famatsiana ny fiainan'ny mponina andavanandro sy ny sisa. Dia noho izany tsy maintsy atao koa nefa izay ampifandanjan'io teti-bola io. Zany zao dia anisan'ilay hoe politika fanatsarana hatrany koa ny fidiram-bola ny fanjakana satria efa tokony hiverina. Mifandray daholo ireo tokony miverina arak'izay ihany koa ny fidiran'ny vola rehefa miverina ny toe-karena. Ao amafisy io politika ampandehanana ny toe-karena io ho an'ny taona manaraka ary efa andalam-pandinihana azy ny eny amin'ny anteny meram-pirenena amin'ny alalan'ny fanadinina ny teti-bola 2024. Amin'ity volany na faraparan'ny volana eo no anaovana ny fifanakaloza-kevitra sy ny fifandraisan-dahatra ary ny fandaninana zany teti-bola zany. Fa inoko marimarina fa zany teti-bola zany dia mbola manoya an'izay politika fampandehanana indray ny toe-karena izay. Fanatsarana hatrany fomba fiasan'ny foibe mpitantanana ny teti-bola mpanjakana dia natomboka androany andiany fahavalo amin'ny lohabarandasy ny AIST na ny fikambanana iraisam-pirenena ny sampandrarany tahirim-bola mpanjakana. Eny ambin'ny folo ireo firenena mandray anjara amin'izany lohabarandasy izay ho faranana amin'ny alakamisy izao. Hivandika eo amin'ny resaka tany sy ny nofotany indrasika. Misongadina amin'ny lafiny rehetra isika aty Afrika. Isan'ireny ny fifananana télédétection na fampiresahana ireo sary azo avy amin'ny zanambolana mikasika ny toetry ny tany sy ny nofotany. Fifananana izay natao tany Gaborone renivohitry Botswana ny herinandro lasa teo. Teknisian'ny ministeran'ny arena stratégique telo mirala nahitana andrasetra Arson Tanjoniaina, Ramanuelson Ery ary Kotondravony Désiré no nisolotenantsika tamin'ity fananana ho an'ny fampiresahana sy famavahana ireo sary azo avy amin'ny zanabolana ho amin'ny famantarana ny toetra ny tany sy ny nofotany mba amin'izay ao anatiny na ny télédétection ity. Fananana izay natao tany Gaborone renivohitry Botswana ny herinandro lasa teo niarana tamin'ilay tetikasa eo anivon'ny gouvernemanta japonais sy ireo orinasa tsy miankina ary nivondron'ny tany aty atsimon'ny continent africaine na SADC. Teknika anankiray ahafahana manao interprétation ana sary. Io sary io dia image satellitaire, mety ho Landsat izy io, mety aster. Ka iny sary iny zany no dinihana ambony latabatra dia mazava ho azy amin'ny maha hoe resaka géologie ny resantsika dia zay zavatra mety hifandraika amin'ny géologie hoe inona ohatra misy amin'ity terrain ity zany no atao. Dia io zany araka ny fanazavana teo mety eo ambony latabatra io dia efa hita, tsy mila makany amin'ilay toerana aloha voalohany dia efa fantatra hoe ary mety zao dia manafaingana zany ilay toerana précis kokoa hoe ary zany tokony alehantsika fa zao mety misy any rehefa hanao an'ilay terrain. Na dia tara noho ny tsy fisinysidina azy ny délégation malagasy ka tsy natratra ny fanomboana izany alatsinainy dia mbola nahazo ny larina voalohany hatrany izy telo mirahalahy izay nahazo isa 220 sy 300 faingo-dimy tamin'ireo fanontaniana marobe nasaina mivalin'izy ireo nandritra ny fanaovana ity télédétection ity. Misy fanontaniana fito moa napetraka zareo fa fanontaniana ara-teknika ilay izy amin'ny ankapobeny momba ny fifehezana an'ireo ilay sary alaina avy amin'ny zanabolanareo zany hoe raha jerena maso ohatra sy ny ampiasana an'ireo logiciel zany hoe inona le image, inona ny information azo alaina avy ao anatin'io satria zay raha teo no tena votoatin'ilay hoe télédétection zany hoe maingy amina sary alaina avy amin'ny zanabolana dia ahafahana maka information ao anatin'iny ka fifehezana an'izay zany amin'ny ankapobeny. Ny tanany larina faharoa Afrika Atsimo, fahatelo i Namibia ary faefatra i Swaziland. Ny sabotsy alina teo no taverina tanindrazana ny telo mirahalahy niaraka tamin'ny délégation izay nitondra amboara sy mari-pakasitrahana manokana azo ny tamin'ity fananana ity.
fa mbola mahoraka eo anivon'ireo mpanao gazety kosa ny fifidianana izay filohany ho lafitry ny mpanao gazety eto Madagasikara. Mba isiany mangarahara dia takiany Hervé Rakotodzana ny candidat laharana fahatelo amin'ny fifidianana izay ho lafitry ny mpanao gazety ny Amoana ny Isambato isaky ny birao fandatsaham-bato amin'ny radio nasionaly. Anisan'ny nitondrany Hervé Rakotodzana ny fanamariany taorian'ny fifidianana notanterahana ny asabotsy 8 novambra teo ny fomba amoana ny voka-pifidianana. Ny tatitra voarainy avy any amin'ny faritany raha teo milaza fa tsy mitombona ny fitambarany Isambato isam-paritany. Arak'izany angatahany amoana ny Isambato isaky ny birao fandatsaham-bato amin'ny radio nasionaly mba isiany ny mangarahara. Nilaza ihany koa Hervé Rakotodzana fa nisy vokatra avy amina kandida alefany amin'ny RNM nefa tsy mandray fepetra manoloan'izany akory ny voamiera. Ary ny tena farany tsy ataoko hoe mahatsikaiky fotsiny fa mahagaga ao anatiny raha misy fiovana hoe satria vokatra farany olona anankiray mahazo 400 zay ny vokatra farany any tamin'ny maraina fa dia andrasana zany ny vokatra farany amin'izao hariva zao dia mihena le izy dia tsy nisy fanazavana ary zay no andrasana hoe nielanelana 520 amin'ny 400 fantatry ny rehetra fa vato azo ny tenanay sy le 770 am'zato tonononareo 520 vato taiza reo no nalana misaotra. Manoloana izay fanamariana samihafa avy amin'ny Hervé Rakotodzana ny candidat laharana fahatelo tamin'ny fifidianana ho lavitry ny mpanao gazety izay dia nisy ny fanampanazavana nomeniny avy eo amin'ny voamiera ny karakaran'ny fifidianana. Zahay tato amin'ny komity tsy mbola niteny mihitsy hoe ranona no manao fiodinana faharoa fa reo aloha marina tamin'iny fotoana iny dia Hervé marina nitarika tamin'iny fotoana iny da raha tamin'ny sabotsy hariva iny satria mbola tsy feno vokatra ary mariako fa nisy bureau de vote anankiray ho any verina indroa le hoe tao amin'ny RNM zay tompoko tsy andraikitra anay voamiera no mandidy ny fampahalalam-baovao amin'ny RNM. Ny candidat zay teteny any amin'ny RNM andraikitry ny RNM mampita azy any fa tsy zay mihitsy no ibaiko ny RNM hoe candidat ranona na candidat ranona mahazo miteny aminareo na tsy mahazo miteny aminareo. Raha zay ivona kely nisy 5 ny candidat ny faninana ho filohany ho lavitry ny mpanao gazety, 3 no nilatsaka ho fidina ho sekretera jeneraly, ny isa 3 ihany koa ireo nikendry ny toerany mpitamboly. Candidat 2 no ny faninana ho filoha lefitra ho an'ny faritany Antananarivo ary candidat iray kosa no nirotsaka ho mpanolotsaina eto Antananarivo. Ao anatin'izay tontolo izay ihany fa mikasika indray kosa ny hainao manjery. Mpananjara manokana no ahafahana mahita fahitalavitra vahiny eto Madagasikara. Sarotra ho an'ireo fahitalavitra ireo araka izany ny ampiakatra ny tany mpijery azy. Manentana ireo mpamokatra horonan-tsary malagasy izy ireo ohatra andefa ireo sanganasa mba ahitana izany manerana n'izao tontolo izao. Nanamarika ny fiara-miasa ny fahitalavitra TV5 Monde sy ny Blue Line TV izay efa tsara homana amin'ny fivadiana amin'ny TNT. Fanadadiana miaraka amin'ny eto fahitalavitra amin'ny fiteny frantsay miparitaka manerana n'izao tontolo izao i TV5 Monde ary saika mahita azy avokoa ireo firenena rehetra. Raha eto Madagasikara nefa dia ankavitsina no afaka mandray izay fahitalavitra izany satria ireo mpanjara manokana andoavam-bola no manaparitaka ny TV5 eto amintsika. En Afrique de l'Ouest, la production audiovisuelle est très dynamique et donc on a eu beaucoup de propositions de distribution de production africaine et à Madagascar on n'en a pas encore eu assez, mais s'il y en a, je pense que c'est tout à fait envisageable de les diffuser à l'antenne de TV5 Monde. TV5 ne choisit pas de diffuser un certain type de programme. Si une production existe, nous on la diffuse si la qualité est là. Donc les productions malgaches sont les bienvenues sur TV5. Manomboka izao dia maimaimpoana ny fahazona fahitalavitra ho an'ireo mpanjifa Blue Line TV, manentana ireo mpamokatra horonan-tsary malagasy ny TV5 Monde andefa ny sanganasany any amin'izy ireo.
nanamarika ny fiara-miasa ny fahitalavitra TV5 Monde sy ny Blue Line TV ampiroborobo ny tsena ny fahitalavitra ny fiomanan'ny orinasa amin'ny fandraisana ny TNT. Anisan'ireo efa ela teo amin'ny sehatra mantsy izy ireo. Blue Line a signé une convention avec le ministère de la Communication et avec l'OMER qui est très claire et qui autorise à faire cela jusqu'à ce que le texte réglementaire régissant la TNT soit mis en place. Ankoatra ny fahita ilay mazatra, anisan'ireo voalohany teo amin'ny tsena ny fahitalavitra amin'ny internet ny TV5. Fomba iray hafa ihany koa ahitana ireo fandarana maro amin'ny fiteny frantsay. Fa iny ihany koa no hoentsika miampita amin'ny vaovao avy any ivelany mahakasika avy hatrany ny raharaha ao Meksika izay nanjavona ireo mpianatra miisa 17. Efa fantatra moa amin'izao fotoana fa dia nodimandry avokoa ireo mpianatra ireo nodorana ihany koa ny razana ary nariana tany anaty rano. Efa fantatra ihany koa ireo voaroroy voalohany dia ny ben'ny tanàna Nicolas sy ny vadiny izay voaroroy fanamoana an'ireo tanora ireo. Atao anatin'izany dia misy ny hetsika ataon'ireo vahoaka Meksikanina mitaky ny mangarara rehetra. Omaly alina kosa dia nisy ny herisetra atao anatiny izay hetsiky ny vahoaka izay. Nandoro kodiarana sy ny kapoka ny vavadiny lapa ny filoham-pirenena. Izay no nataon'ireto mpanao fihetsiketsehana ireto ny kasany hiditra tao anatin'ny lapa kanefa tsy tanteraka izany. Ity trano ity dia trano ampiasain'ny filoha Enrique Peña Nieto rehefa fety fotsiny ihany. Sambany no nisy herisetra toy izao tao anatin'ny hetsika ampilaminana nataon'ireto olona ireto hatr'izay. Ny maraina dia mbola nilamina tsara ny antson'izy ireo hoe flash mob. Ny ministry ny fitsarana any an-toerana dia efa nanambara fa 3 amin'ireo voaroroy no niaiky fa namonina hafaty ireo tanora 17 ary vondrona mpamon'olona mihitsy no misy azy ireo. Tsy mino izany kosa nefa ireto mpilahatra ireto ho azy ireo matoa nisy polisy tao anatin'ny sambotra sy namono an'ireo tanora ireo dia ny fanjakana izany no tokony antoka. Tokony tsy ho avela amin'izao izay manao eloka tahaka ireny hoy izy ireo. Mitaky ny fialan'ny filoha ireto mpanao fihetsiketsehana ireto tsy aivina fa tamin'ny taona 2014 no lany ho filohan'ny Meksika i Enrique Peña Nieto. Mbola mitantara mitoy izany mikasika ny Meksika iny mbola mitoy ihany koa ny logité afaka fotoana fohy hitondra ny portrait i Sonia Andrenirina i Rajao kosa no hiaraka amintsika ao anatin'ny miteny telefona ao reny tokambarotra.